Fa ho an'ny Vaomiera misahana ny fanadihadiana momba ny fananan-tany eo anivon'ny cst manokana moa an'Andriamatoa Naivo Raholdina dia efa misy ny antontan-taratasy izay azo anaovana fanadihadiana napetraka hoy ny nambarany ity Vaomiera ity mba tsy hisian'ny fihainoana feon-dakolosy tokana. Ato ato ity resaka ady tany sy olana amin'ny fananan-tany ity e! Marihako moa izany fa fifidianana mangarahara teto anivon'ny filankevitra ambonin'ny tetezamita nanendrena an'ireo filoha ireo. Tsy nisy ireo ankolafy ranona na ankolafy ranona. Marina fa mety hoe ny cst hafa izany no tompon-kevitra tamin'ilay hoe andao hanao vaomiera fanadihadiana izay zo amin'ny parlemanta izany. Fa ny tena tsy maintsy apetraka moa izany dia tsotra hoe hatramin'izay izany izay mpanara-maso ny asan'ny mpanatanteraka fotsiny teto amin'ny komisiona sy mpanao lalàna. Fa zao kosa zany zay a, hanao fanadihadiana, ary ilaina mihitsy le fanadihadiana mba ilana le fanendrikendrehana olona aty eh, satria lasa misy mampiasa koa mantsy io indraindray hoe ranona mpangalatra tany e, ranona maka tanin'olona e, tsy any amle zo an'le mpangalatra tany ihany no jerena fa ny any an'le zo an'le tompon-tany ihany koa, ka efa tafajoro moa zany voafidy io le filoha de atao tokoa le fanadihadiana de hitantsika eo ny tena marina. Hoe ahoana marina ireny toe-javatra rehetra rehetra ireny an, mba ialana le sision-dresaka fotsiny eny ivelany hoe hoe ranona hono nanao an'izao, i anona hono voaendrikendrika, dia ho hitantsika eo ny anona, ary io tsy maintsy misy an, vanona io, tsy maintsy misy vokatra io. Ny dossier ange efa maro e, efa betsaka zany ireo dossier raha azonareo alaina sary angamba ireny dossier avokoa ankoatran'izay tany, fa le fa le fanontaniana mipetraka amin'ny vahoaka anie dia hoe Mitombina ve le le fanenjehan'olona sa tsy mitombina? Hoe tena an'le olona marina ve ohatra ny olona anaty tany zao ohatra de hoe ara-dalàna marina ve ny nahazoan'olona an'ireny tany ireny? Zay anie ny zavatra tiana apetraka e! Ka mba ialana hoa ny ahy hamafisiko foana, mba ialana am'le fanendrikendrehana tompon'andraiki-panjakana sy ny sisa de aleo hoa mandeha le fanadihadian'ny parlemanta. Ary io nge zay filoha fotsiny e! Fa misy vaomiera ao anatiny ao ary ireo vondrona parlemantera rehetra ireo zany an! Izay misy eto amin'ny filan-kevitra ambonin'ny tetezamita dia nanolotr'olona daholo ao anatin'io, ao anatin'ilay vaomiera io, dia hita mangarahara amin'izay ilay izy.